gengama ba we ajoto tombotso azo tsieta amin'ny COVID-19 ny crise ny hoe afaka tsika na rogrogoba amin'ny fizantany anatiny ary androany dia tena rogrogoba izy a miala amin'io tsony tsika sady boa sauvetage antsika izy a no tena mampirogrogoba koa an'ilay sehatra amin'ny fizantany satria rehefa nanao étude zay eo amin'ny 2 million eo nisan'ny olona afaka manao an'izany tourisme national izany ary to foana io ary tsy hiala amin'io tsontsika manamafy mihitsika an'izany a fampirobona ny tourisme national zany androany a afaka miteny mihitsika fa tena betsaka amin'izao fotoana izao a ny malagasy manao ny tourisme mba hita ny anao zao na weekend na journée makany ampefy misy ianao androany firy malagasy amin'izao lasa ny tonga tsany nosy be satria misy paketra une semaine tout compris proposen'ireo mpandrarahareo a amin'ny vidiny mirary zay tenina mamaly entimanany malagasy a tonga hatrany dego tonga hatrany nosy be tulial feno amin'izao proposeo raha makaody na akaony nareo zao amin'ny salon du tourisme le farany teo dia tena nisy village anankiray mihitsy tena resaka tourisme national fotsiny tao anatiny tao ny resaka fizahantany zany aloha dia tsara famarinana fa c'est un secteur transversal ina moa tiako tenena hoe transversal miankina amin'ny sehatra maromaro rehefa milamina ny lalana milamina amin'ny politika milamina amin'ny fahasalamana milamina ny fandriam-pahalemana maromaro zany a rehefa milamina dia eo tsika miteny hoe zay action rehetra ataonyny ministera ampirobobo an'ilay izy a dia mety vetivety ihany koa dia azo ny valina.